Andro raisam-pirenena ho an'ny taridalana amin'ny fizahan-tany. Zay ngamba ny andikanan'ilay izy amin'ny teny malagasy a. Impiry zay a no nisy a ny fankalazana ary inona ny tena antony anaovana ilay fankalazana? Voalohany aloha manararaotra miarahaba ny mpiserady moa ny fiantsonay azy io anatin'ny sehatra. Mpiserady fa ny olona mahafantatra azy bebe kokoa mihitsy amin'ny hoe guide touristique. Ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny guide touristique dia efa elany nisy tany ivelany fa ny eto amintsika zany no somary mbola mangingina ny fankalazana azy. Tsy midika akory tsy misy ny guide touristique fa tena misy tokoa izy ary tena betsaka fa ao anatin'ny mbola fampahafantarana amin'ny sarababem-bahoaka hoe inona marina moa zany atao hoe guide touristique amin'izao fotoana izao. Ahoana ny ahafahana manao hoe mahafantatra fa ity olona ity dia tena guide touristique officialy, ity olona ity a guide touristique copie. Izany hoe misy sehatra anankiroa no azoko amalinan'izay. Ny anankiray dia ny sehatra tsy atao hoe copie fa atao hoe formel sy informel. Misy ny sehatra ara-panjakana. Ny sehatra ara-panjakana dia ny olona rehetrarehetra izay manao asa ataontsika hoe prestataire de service dia tokony manana ny taratasy ara-dalàna ara-panjakana ahafahany manatanteraka an'io asa io. Amin'ny maha-guide touristique azy kosa satria misy ministera PIA ilay asa dia mila manana ny atao hoe carte sy badge professionnel zany. Zay avoakan'ny ministera? Zay avoakan'ny ministera ny fizahan-tany eto Madagasikara. Marina tokoa ny fanontanianao satria betsaka no tsy manana an'ireo zavatra anankiroa ireo nefa manao ny asa. Tsy manaka an'izay ary tsy azo hoe ilazana hoe tsy guide touristique izy. Eo am-panatanterahana ny asany izy dia mety halalana ny mahatena guide touristique azy noho ny fahaiza manaony, ny fifehezan'ireo rafitra rehetrarehetra izay ilaina ao anatin'ny fanatanterahana ny asany guide touristique. Satria tsy hoe miaraka amin'ny vazaha fotsiny no atao hoe guide touristique fa tena asa ny guide touristique. Asa ary tena asa be mihoatra noho ny eritreretin'ny olona azy. Mifoha alohan'ny olon-drehetra ireo vazaha hoentiny matory aorianan'ireo rehetrarehetra ireo mandamina sy azy miezaka manatanteraka amin'ny atsakany sy andavany izay fifanarahana nataon'ireo mpizahatany ireo sy ny tour opérateur na ny agence de voyage izay nikarakara ny voyage zany. Zany rehetrarehetra zany ao anatin'ny asa izay ataon'ny guide touristique. Misy karazany maro mantsy ny atao hoe guide touristique dia zay ngamba no mety hoe velabelarintsika kokoa alalan'ny olona azy hoe ay ve ka tsy miarakaraka amin'ny vazaha fotsiny no atao hoe guide touristique. Fa inona avy ilay karazany? Raha eo amin'ny sehatra ara-panjakana eto amintsika izy zao dia misy ny atao hoe guide national accompagnateur. Ohatranay zany zao dia afaka mandeha eraky Madagasikara, afaka mitondra mpizahatany eraky Madagasikara. Dia misy taratasy manokana omenanay milaza fa guide national accompagnateur zahay. Ao koa ny atao hoe guide spécialisé. Zany hoe manana fahaizana manokana ohatra amina faritra tsy voatery amin'ny faritra anankiray fa na koa hoe vakoka anankiray fa eo amina sehatra anankiray mihitsy ohatra hoe thème anankiray miresaka io momba ny hoe resakitsika teo zao ny pétrole dia raha misy guide spécialisé mahay momba fotsiny ny zavatra any ambanin'ny tany. Satria misy mpizahatany ho tonga eto mitady an'izay fotsiny. Misy ohatra ireo biologiste eto Madagasikara satria tsika fantatra amin'ny fananantsika harena lehibe amin'ny biby sy ny zavamaniry. Ny biologiste zao raha ohatra izy ka avo antso mba hitondra mpizahatany izay mitady manokana mihitsy ohatra hoe ho an'ny vorona, ho an'ny vitsika, ho an'ny zavamaniry dia amin'izay fotoana izay guide spécialisé izy. Zany hoe tsy voatery hoe asany mandavataona ny guide touristique fa afaka atsony izy ao anatin'io fotoana io anao azy. Misy koa ny rafitra anankiray atao hoe guide régional. Eto anivontsika eto ny Ortana zao dia ny mpiara-miasa amin'ny Ortana dia ny guide régional ny eto Analamanga. Zany hoe miasa ao anatin'ny faritra misy azy ireo olona ireo. Ary misy ny atao hoe guide local ireo izay hitantsika any amin'ny faritra arovana na ny hoe parc national ny tena lalantsika azy ireo valan-javaboary. Izay no mamaritra amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Fa tsy voalaza eto amintsika dia ny atao hoe ny guide interprète, ny guide conférencier. Zany hoe ireo olona ireo dia mety afaka atsofoka ao anatin'ilay atao hoe guide spécialisé
kanefa koa ny guide rehetrarehetra na local izy na régional na national dia manana ny spécialisation zany hoe manana ny zavatra manokana zay tena voafehany tena tanteraka ohatra nay guide national dia betsaka aminay ny manao vorona betsaka aminay ny mahay ny atao hoe biby manana raha mangatsika nany hoe reptile betsaka aminay ny mahafantatra ny atao hoe zava-maniry donc mitondra an'ireny olona rehetra ireny mety misy kotrany hoe resaka gastronomie resaka gastronomie resaka vako karaky ny lazainao teo ao anatin'izany ny architecture ao anatin'izany ny tantara sy ny mombamomba azy ny kolotsaina ny mozika zany hoe zay rafitra rehetrarehetra misy ka azo atoro mpizahatany sy atongavandreo mpizahatany eto Madagasikara zay tsy hitany any aminy dia ilana ny guide touristique avokoa raha ohatra ka hijanona amin'ilay guide touristique le ataoko hoe ilay fototra zany hoe ilay tena le fototra fotsiny afa tsy misy an'ilay spécialisation inona ny faripahaizana tokony ananan'ilay olona anankiray ahafahany miditra mirotsaka an-tsehatra ho guide matianina azy rehefa avy eo ny ara-panjakana aloha nanomboako azy ny code du tourisme eto Madagasikara ny lalàna mifehy aloha ny fanatanterahana ny asa ao anatin'ny fizahantany eto Madagasikara dia milaza fa mila manana manomboka eo amin'ny BEPC ka hatrany amin'ny licence ny olona manatanteraka ny asany guide touristique ireo zany dia mifandraika amin'ilay voateniko teo hoe guide local régional spécialisé national accompagnateur ny zava-misy nefa eto Madagasikara tsy ny olona rehetra no afaka nandeha sekoly tsy ny olona rehetra no afaka nandeha lavitra koa tamin'ny fampianarana betsaka nefa ny olona manatanteraka ny asany guide touristique no tsy manana an'ireo faripahaizanareo kanefa kosa mahafehy tanteraka mihitsy ny asa io tsy arivoko manokana amin'izany ny akabeazan'ireo mpiseradina guide touristique any amin'ny valan-javaboary any amin'ny parc tsy midika koa nefa zany fa hoe ny guide touristique rehetra ve zany dia tsy olona navita nandeha fianarana lavitra samy manana ny asany sy ny fianarany daholo ry olona reo fa passion ositsika amin'ny teny vahiny zany hoe tena zavatra ilofosana ary tena tianay dia matoa ataonay fa tsy midika akory hoe ny olona rehetra tsisy asa no lasa manao ny asany guide touristique satria rehefa mahay miteny fiteny vahiny sy mahay manazavazava kely momba ny tao-trano malagasy tamin'ny andro fahiny dia milaza fa guide touristique ianao misy zavatra maro ohatra ny asa rehetrarehetra tsy maintsy voafehanao dia zay ianao vao afaka milaza ny tenanao hoe guide touristique raha ohatra ka iverana kelyntsika vetivety ny hoe fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny mpiseradia inona mitondra inona ho an'ny mpiseradia eto Madagasikara ity andro iraisam-pirenena ity andro anio ity misaotranao ny amin'ilay fanontaniana voalohany aloha dia faly zahay satria ny erak'izao tontolo zao dia manome asina sy aja ilay asa zay ataonay manaraka an'izay fotoana zany zao alalan'ny olona fa asa tokoa ny atao hoe guide touristique ary manana ny andraiky ny lehibe ao anatin'ny io voyage na ny atao hoe vacances zay ataon'ny mpizahatany zay mitondra vola betsaka mihitsy ho an'ny firenena malagasy ireo olona ireo matoa tonga eto dia misy antony manokana ary ilay mpitondra azy iny dia anisan'ny singa lehibe indrindra mampahafantatra any Madagasikara amin'ireo olona ireo mety singa ihany koa mampiverina an'ireo olona ireo na mandefa olona hafa ihany koa izy eto Madagasikara zany hoe misy fiteny zay moa anatin'ny sehatra hoe ambassadeur ny fizahantany ny guide touristique zany hoe manana andraikitra lehibe mampahafantatra ny Madagasikara amin'ny mpizahatany amin'ny lafiny rehetra fa raha azo atao dia amin'ny lafiny tsara indrindra rehetra dia izay no zava-dehibe amin'izao ofisian'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asanay guide touristique izao eo voaresaka tao ny ortana miara-miasa feno ao anatin'ny sehatra asan'ny ortana ny mpiseradia eto amin'ny faritra Nalamanga manahoana sy manahoana ny fiara-miasanareo tsy misy mitaraina ve ireo mpizahatany eto amin'ny Analamanga mpizahatany moa tsisy hitaraina rehefa tsy manana letraikay fa le mpiseradia fa ny asanay zany ato amin'ny ofisy faritry ny fizahantany
dia amin'izay fampirobobonana fizahan-tany zay zany a dia mampiofan''izay olona isiradia zany hoe mampiavaka ny faritra atsika moa zany a dia ny resaka vakoka dia atsika moa zany fa misy an'le tao-trano ny teneny namana teo a ny koa ny sakafo a koa ny zavaboary ka ao anatin'izay zany a no anisan'ny mampiavaka ny faritra Nanamarika ka isa-taona zany zay dia mampiofana eo amin'ny mpitaridalana eo amin'ny 520 eo zany hoe fa mihoatra ny 200 zany efa nataonay tao anatin'ny taona maromaro zay a ka misy fifantenana zany ohatrany ahoana le mpitaridalana ka ny mampiavaka atsika moa zany a dia efa voalazako teo a ka anatin'izay zany a miezaka zany zay a misarika ny tanora hanao an'le asa dia atsika moa zany fa misy tanora nivon'ny ireo mpisiradia izay nianatra momba ny géographie miasa nianatra momba ny tantara ao koa nanao langue moa zany misy miteny espagnol frantsay russe sisy ka reny olona reny zany nizahanay zany a omena fiofanana amin'izay resaka fitaridalana zay ka ahafahantsika koa zany a manome zany a fahafampo an'ireo mpizahan-tany marobe raha miteny inona na miteny inona ananantsika zany a misy ary ao amintsika eto zao a ohatrany hoe fitaridalana amona somarenina dia afaka koa zany tsika mampianatra indrindra ny malagasy satria ny anay tao amin'ny office paritry ny fizahan-tany moa zany a eto Analamanga dia ezahana koa zany a ny fampahafantarana ny fizahan-tany ho an'ny mponina eto Analamanga satria vitsitsika tsy dia mahafantatra loatra ny manodidina ka zay zany ao anatin'izay koa zany a ny famokarana an'ireo atao hoe lalana circuit mba ahafahantsika mijery n'ity sary mandeha ty ako dia ohatrany tena raitra dia raitra be mihitsy a ilay eto Antananarivo misarika zao mety misarika zao ka zay mihitsy ny tanjona zany hoe fampahafantarana atsika misimisy kokoa ny manodidina atsika tsika zany variana ao anatin'le fahasaranana andavanandro a dia tsy mahatakatra ntsony tsy mahita loatra hoe inona ny tena arena atsika dia hitatsika nefany a vahiny avy lavitra be mandeha mandany vola be dia be a hitsidika ny eto amintsika ary tsika toeteran'izay tsy mahafantsara anazy ka zay ny antony zany a na ny ezahanay zany a ny ampahafantarana an'ireo toerana ireo amin'ny alalan'ny circuit ary fantatsika niaratra amin'izay ny fisiny hoe vohitra masina eto Analamanga ka ao anatin'izay zany a ny famokarana an'io circuit colline sacré moa zany ataontsika amin'ny teny frantsay izay manodidina ny Analamanga mampitohy zany leo vohitra masina ary ahafahantsika koa mahafantatra ny tantara sy mahita ahitantsika ny arena ny Analamanga dia efa miteny arena moa zany dia hitantsika moa zany a ny fazakazana ny zavaboary ny sakafo ny rehetrarehetra hitantsika amin'ny lalana iny ahitantsika fa tsara dia tsara ny eto Analamanga fa tsika zany tsy dia mahafantatra azy ka entanina moa zany ny olona ahafantatra misimisy kokoa ny manodidina atsika misy etika zany atao anaovana an'izay ilay misy etika zany efa nanomboka letsika zany zay satria hitanareo a be dia zay natsikaritra hoe vitsy ny ankizy any mahafantatra ny tantara dia isa-taona zany zay a manentana an'ireo ankizy eny amin'ny sekoly mpanjakana hiaraka aminay hitsidika ny tanàna zany maimaimpona lizy a dia tamin'ny heritaona zay zao fa eo amin'ny ankizy 2 alina tao nentinay nandehandeha eto amin'ny faritra Analamanga ahafahan'ny ankizy koa zany a mahafantatra ny tantara ny zay misy azy fatsika moa zany hoe zao ny atao hoe teto ny fasan'ny ato ny fasan'ny misy teo James Cameron resahantsika foana zay fa vitsikely amintsika mahafantatra hoe aiza ny misy an'izy io ohatra fantatsika fa izy nanorina ny rova fa tsy hitatsika hoe aiza izy milefy dia ohatrohatray zany anisan'ny ampahafantaranay ny ankizy ka manentana amin'ny besony maro zany hitsidika ny faritra Analamanga zay tena tiatsika. Honao ary misy raha misy orinasa anankiray tsetsatsetsatsaitra ty raha misy orinasa anankiray te hanokana fotoana ohatra hoe ray andro ho an'ny mpiara-miasa rehetra andeha hitsangatsangana andeha hanao circuit afaka manatona ny hortana izy hoe zany a hoe mangataka circuit amin'ny hortana dia manatona ny mpiseradia izy a hoe mioguide zay a azo atao ve zany zavatra azo atao tokoa rehefa misy be dia be efa betsaka ny orinasa manao an'izay zany hoe manantona ny eo amin'ny office paritry ny fizahan-tany Antananarivo izy a dia izay moa zany a miara-miasa amin'ireo mpitaridalana mpiseradia dia anjaran'zareo mitondra an'zareo any eo amin'ireo circuit
circuit moa zany olika fiteny azy amin'ny teny malagasy fa misy efa mihoatra ny 500 kilometatra izy eto Analamanga ary manatsafidy zany tsika aizany hoe ohatra fotsiny a le circuit manao 12 colline eo amin'ny 700 zany kilometatra alavirana izy tsy vita ray andro dikan'izany zany a eo amin'ny herinandro eo zany tsika manao an'izay ary hitantsika fa miovaova araky ny toerana ny rehetra azo tsidiny amin'io dia izay rehetrarehetra zay zany anisan'ny arenantsika eto Analamanga. Kopatanana ho an'ny any talata volon'ondra miaraka amin'le koba sy ny sosisy teo fa dia mahazo tomana reto fa dia tena nona be zay. Ho famaranantsika ny fiarahana amin'izy mirahalahy reto a verina kely atao amin'ny lita mbola misy ve ny antso zay atao a iarahana mba hahatonga ny fitombony ny mpiseradya manaraka ny ara-dalàna. Ny antso atao dia asa masina io ny asa rehetrarehetra ary mila fanajana lehibe tsy hoe naveriko ihany hoe tsy hoe zay tsy mahita atao akory dia andao anao guide touristique fa na izy ianao vonona anao an'io asa io na izy ianao efa manao an'io asa io dia mamanasanao anaja azy ary tena ity an'ilay asa satria ho an'ny tanindrazana io asa io ho fampahafantarana ny Madagasikara ny ivelany ary ihany koa mampiditra vola ho anao fa tsy sanatria hoe sady vacances no mampidi-bola tsy zay mihitsy le asana guide touristique fa tena asa ary tena asa dia asa zay tena mila ajaina tanteraka tokoa. Ny manaraka an'izay moa ao ny ministèren'ny fizahantany azontsika rehetra anatonana misy koa ny association nationale des guides na ny ANG ny fédération nationale des guides na ny FNG zay afaka mandray atsika rehetrarehetra manao an'ity asa ity mba ho hiditra ao anatin'ny ara-dalàna ireo dia afaka manampy anareo amin'ny lalana rehetra sy ny toromarika hoe zao no tokony arahana. Manarak'izay dia efa ho avy ny fampiofanana satria ny eto Madagasikara dia mahafantatritsika fa tsy misy ny atao hoe mpampiofana na ny formateur dia ho avy ny fampiofanana ka miantso an'ireo guide tranainy na guide senior ny filaza azy mba ho avy anatona izarany traikefanareo mba hananareo ny atao hoe formation de formateur mba hahatonga nyity asa ity ho ara-dalàna sy ho ekeniny be sy ny maro tokoa. Misaotra tompoko. Misaotra anareo ary ny nanaiky ny vahiny teto amin'ny midi magnifique na tamin'ity atoandro ity fa inona fa tafapaka ny ampotitsofiny manam-panahy zany